Andriamanitra irery nahatoky hatrizay hatrizay dia mbola mikatsaka hatrany hamongotra eto an-tany an'ireo izay matahotra an'Andriamaniny sy mankatò ny lalàny. Ary hiteny hanohitra ny Avo Indrindra izy sy hampahory ny olo-masin'ny Avo Indrindra ary hitady hanova fotoana sy lalàna. Ny olon'Andriamanitra dia tsy mba mpanenjika na oviana na oviana, fa enjehina hatrany hatrany mandritra ny fandalovany eto an-tany. Rr oh an rr oh oia rr oh an rr oh oie. Agny zareo, agny zareo, igny zareo ô, agny zareo ô. Falaogno avy agny zalah. Haleloia e, haleloia, haleloia e, oh haleloia, haleloia e, haleloia, haleloia e, haleloia. Ady raha toa i tsisy somasoma, tsisy kidikidy, samy magnano zay ahombiazany, fô iankignany aigny e. Na ny harena, na ny hafetsena, na ny fahaizana dia samy atambatra handrakofana fanalam-baraka azy ireo avokoa. Na ireo mpanapaka, na ireo mpitandrina, na ny mambra fiangonana dia hiara-mioko hanenjika azy ireo daholo. Ka amin'ny alalan'ny feo sy soratra, amin'ny fireharehana, amin'ny fandrahonana ary amin'ny fanaradiana no hitadiavan'ireo handrodanana ny finoan'ny mpino mahatoky. Haleloia e! Haleloia! Samy tsy mitsoaka! Alefa!